Miaravavaka isika rehetra tompoko. Dia raha mankalaza manome voninahitra anao zahay ry Jesosy tompon'ny fiainanay, mahatoy izao anay, mahatratra ity fety ny herinandro masina ity dia ny alahady ny sampany fehizany. Tokana ny angatanay aminao Jesosy io, manjaka amin'ny fiainanay, amin'ny ankohonanay, amin'ny fianakavianay, amin'ny fiangonanay, amin'ny firenenay. Eny izao tontolo izao ny tena anjakanao, mba hanana anao Jesosy, mba ilamina izao tontolo izao. Tsy mora nefa izany ry Jesosy, fa mangataka ny fanahinao, mangataka mpanompo maro koa azo toezara ny fahatsaranao. Saotra indrindra tompo. Amen. Ny ten'Andriamanitra voalahatra ao anjarantsika dia ny Jona 2:20 ny 9 ka hatramin'ny 9. Filazana tsaramasina soatan'ny Jona 2:20 ny 9 ka hatramin'ny 9. Jona 2:20 ny 9 ka hatramin'ny 9. Toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa enemana ny sisa tsy tonga ny Pasika, Jesosy dia tonga tao Betania, izay nitoeran'ny Lazarosy ilay natsangany tamin'ny maty. Dia nanao fanasana ho an'i Jesosy tao izy, ary Marta nanompo, fa Lazarosy no anankiray tamin'izay niara nipetraka nihinana taminy. Ary Maria rehefa naka menaka manitra nisy narida sady tsara no sady bidy lanjany ray livatra, dia nanositra ny tongotra Jesosy sy namaoka ny tongony tamin'ny volodohany. Ary feno ny antitry ny trano, tsy antitry ny menaka ny trano. Ary hoy Jodasy Iskariota anankiray tamin'ny mpianany ilay efa madika azy, nahoana io menaka io ny tsy namidy dinari 300 ka nomenany malahelo. Ary izy no nilaza izany tsy noho ny fiahian'ny malahelo, fa satria mpangalatra izy sady nitondra ny kitapo ka naka izay tao anatiny. Dia hoy Jesosy, avelao izy mba ho tehiriziny ho amin'ny andro amboaranay halevina io. Fa ny malahelo dia ety aminareo mandrakariva, fa izaho tsy mba ho ety aminareo mandrakariva. Ary vahoaka betsaka tamin'ny jiosy nalala fa teo izy, dia tonga teo tsy noho ny Jesosy ihany fa mba hahita ny Lazarosy koa ilay natsangany tamin'ny maty, fa nikendry hahafaty any Lazarosy koa ny lohan'ny mpisorona, satria izy no nialan'ny maro tamin'ny jiosy ka naninoany an'i Jesosy. Ary noho ny ampitson'iny ny vahoaka betsaka izay tonga ho amin'ny andro firavoravoana rehefa nahare fa hankany Jerosalema Jesosy, dia naka sapandrofia ka nivoaka hitsena azy sady niantso hoe hosana, isaorana ny mpanjaka ny Israely lay avy amin'ny anaran'i Jehovah. Ary Jesosy nahita zanaborika anankiray ka nitaingina azy araka ny voasoratra hoe aza matahotra ry ziona zanakavavy, indro avy ny mpanjakanao mitaingina boriky. Izany zavatra izany dia tsy fantany ny mpianany tamin'ny voalohany, fa rehefa niditra tamin'ny voninahiny Jesosy dia vao nahatsiaro izy fa voasoratra ilaza azy zany zavatra izany, ary efa natao taminy izany. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana, mitenina amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Jesosy mpanjaka malemy fanahy, io no lohatenin'ity anjarasika ity dia ny tenin'Andriamanitra. Jesosy mpanjaka malemy fanahy. Lazay soratra masina koa hoe malemy fanahy sady tsy miavonam-po ity Jesosy mpanjaka ity. Mpanjaka ny fiadanana, mpanjaka be fitiavana sady be famindram-po. Azany mahatonga ny soratra masina ilaza azy hoe mahari-po sady be famindram-po. Raha resahana ny alahady ny sampandrofiariavana dia alahady fanomboan'ny Pasika, ary ny zava-dehibe dia zao Jesosy te hanjaka amin'ny fonao
jesosy te hanjaka amin'ny tokantranonao, jesosy te hanjaka amin'ny firenenao. Eny te hanjaka amin'izao tontolo izao azy, tsy ivelany fa ao anaty. Io no alahadiny sampandrofia hoe manjaka ao anatiko jesosy. Fanontaniana mipetraka dia ny hoe ivelanao ve jesosy no manjaka sa ao anatinao? Ianao no mahafantatra an'io, ary ianao ihany no mahafantatra na manome toerana any jesosy hoe jesosy io manjaka tanteraka amin'ny foko sy ny fiainako ianao. Fa izay angatahan'ny tompo dia ny tenanao manontolo natolotrao. Zany lazain'ny Paoly amin'ny Romanina 12:20 hoe atolory ny tenanareo. Irantsika koa dia mampianatra antsika hoe ny tenako rehetra atolotro anao, anao tsy misy fetra, anao rehetrao. Azany no afatra ampitainy alahadiny sampandrofia manjaka ao anatiko jesosy. Tsy ao anatiko ihany tsy zaharery, tsy ampy zay, fa ny tokantrandroko ve mijoro ao jesosy. Lay siadanany jesosy ve ao, lay falehibe-panahy jesosy ve ao anatiny zany tokantrano zany. Lay mpanjaka eto dia lazain'ny mpandinika hoe mpanjaka mpanompo na roi serviteur, misy zavatra mifanohitra. Mpanjaka nefa mpanompo. Jesosy tena ny raha teo ny tenen'izany hoe zaho dia tsy mba tonga ho tompoina fa tonga hanompo. Ary raha nanontany any jesosy Pilaty hoe mpanjaka ary va ianao, dia hoy jesosy voalazanao saingy ny fanjakako sy avy amin'izao tontolo izao. Feniny ten'Andriamanitra zay nataontsika mifampidiran'izay dia ny ahatonga an' jesosy hanapaka feno amin'ny fonao mba hanjakany ny tena fiadanan'Andriamanitra velona. Mpanjaka mpanompo ity jesosy ity, fa tsy mpanjaka mirehareha na miavonavona na mampiasa hery na mampiasa miaramila tahaka ny fanjakan'izao tontolo izao. Ankoatran'izany dia lazain'ny mpandinika fa ity alahady ny sampandrofia ity dia manomboka amin'ny atao hoe chemin de la croix jesosy, zany hoe miditra amin'ny lalany azy fijaliana. Retsika teo hoe hosana hosana, faly le olona. Jesosy ve mba faly? Mangororo ny fanahiko zany filazany tsara izay nivakitsika teo. Ary raha mandoaliko a Getsemani azy izy dia ny ranomaso sy ny dinitra nivoaka ho toy ny raha izany dinitra izany. Ny alahady ny sampandrofia dia fotoana indrindra ibanjina an' jesosy any Golgota amin'ny fo mangororo, amin'ny saina tolakovitra. Raha sitrakao raha eo hoy jesosy dia esory amiko tika boka ity, kanefa tsy ny sitrapoko no atao fanenao. Nahoana tiany loatra ny mpanota, ka na inona kapoka mangidy osotroiny dia osotroiny zany no ny fitiavana zany mpanota zany. Eo indrindra no lanjany ity alahady ny sampandrofia ity, jesosy vonona tanteraka hiatrika ny ady mafana ny Golgota ho anao, hiady ho anao hatramin'ny farany izy ny fofinainy. Ary zao no teny tonga ao an-tsaiko rehefa no mananoty aho, ohatrany mandre jesosy, za tsy mandre feo jesosy mialatsiny, to mandre amiko hoe vonona hiatrika hatramin'ny fahafatesana no ny fitiavako anao. Dia hoe jesosy io, inona ny tokony avariko an'izany tenao zany? Tokony mahamaly ve aho? Jesosy io, vonona koa hiaraka aminao mandrapatavitry ny fofinaiko. Dia to tsaroko ilay hira telo amin'ny valopolo sy roanjato hoe nefa raha izaho rery tsy mahefa izao fa mangataka ny hery avy aminao. Aoko ho feno ny fanahy ny mpanomponao mba ho tena lehilahy sy vehivavy voahosotrao. Ny tokony ho valiteninao raha resahina ny sampandrofia ka jesosy mivoadiny hoe za ho tianao mandrapatapitry ny fofinaiko. Vonona ny amin'izany aho, raha izany no anananao fiainana ry mpanota manaika. Sambatra loatra sika manana jesosy tahako izany. Jesosy mpanjaka manetry tena, malemy fanahy, tsy miavona am-po, mizara ny fiadanany.
zay ny fehindray tapany voalohany zay. Ary zany Jesosy malemy fanahy zany indrindra no ambarany zanaboriky ny taingenan'i Jesosy eto. Fahatanterahany voalaza ao amin'ny Zakaria 5:5 ka hatramin'ny 10. Ny atongavany Mesia mitaingina zanaboriky tanteraka androany zany teny fikasany zany. Nahoana ny zanaboriky tsy natao soavaly, tsy natao omby, tsy natao biby hafa tahaka ny rameva ny taingenan'i Jesosy. Tena symbolika tokoa ity ânesse izy amin'ny teny frantsay, zanak'ondry, zanaboriky, fa tsy zanak'ondry na zanak'omby na zanak'osy fa zanaboriky. Ny mpandinika ny teolojia dia mahita ny toetra nyity biby anankiraha ity, biby matanjaka izy io aloha voalohany, matanjaka, mampiseho an'ilay Jesosy lay feno ny heretra, mpanjaka ny mpanjaka, tompony tompo, ka na dia ny fiainantsika aza tsy maharesy azy. Matanjaka ity biriky ity satria sady ampiasaina hitondra entana mavesatra izy io teo amin'ny Jiosy, no hoentina miasa tany koa milaboreny tany. Manambara ihany koa zany ilay Jesosy mivesatra ny mpanota, miasa mafy. Zaho tsy maintsy miasa satria ny raiky miasa ho Jesosy, zaho tsy maintsy miasa. Dia izay le hoe zanaboriky miasa eto. Miasa ninona Jesosy? Miasa mitondra ny fahorenao, miasa mivesatra ny fahotako, miasa mivesatra ny fahafatesako. Io mampiavaka ity biby ity. Voakapoka matetika izy ity, azy tsy dia mandeha mafy loatra tahaka ny sevaly mitratrevatreva, fa mampiavaka azy hoy izy ny mpandinika dia ny hoe tsy mba mitazona lolo-po ity karazam-biby ity. Fa raha omby ny kapohinao matetika, totoiny amin'ny tandrony eo ianao dia zay ianao ny vita. Fa ity zanaboriky ity na dia vesarana enta mavesatra azy, ity zanaboriky ity na dia kapohina satria sy sasatra mba sasatra ihany ange, nefa dia mbola asiany tompony mafy. Jesosy zany. Maro ny zavatra ataonao mampaharary ny fony Jesosy. Mitazona lolo-po aminao ve Jesosy? Hoe tsisy lako any koa fa miala ampy zay leo ah, fanotelinao zay mpivady moa dia manisa dray mandeha zay, fanondroanao fanotelo vita. Tsy mpivady ihany fa ny mpiaramonina na mpiravavy na mpianaka, intelo ihany efa fanotelinao zay. Fa hoy Jesosy aminao, impiry za hoy Petera moa sa impiry ihany tokony andefitra amin'ny rahalahiko, hatsamin'ny impito va dia mba nanisa ihany Petera. Dia ahoana hoy Jesosy? Hatramin'ny fito amin'ny fitopolo, amin'ny teny frantsay mazava hoe 77 fois 7 mandefitra. Io lay mpanjaka malemy fanahy, azy tsy vitany fito amin'ny fitopolo fa tena hoe mandrak'izay no itiavako anao. Sy zany va mba zay tsy hiala aminao ny famoraboko, tsy mitsoka ny faneken'ny fihavanako, mandrak'izay ny fitiavako anao. Io lay roi serviteur, nakapohinao ny fahotanao matetika azy izy, satria tsarovy fa ny kapoka nahazo an' Jesosy dia ny fahotantsika zany, fa tsy ny miaramila mandefitra ity mpanjaka anankiray ity. Ity boriky ity koa dia lazaina fa hoe manompo foana izy ny tompony. Dia io koa no sariny Jesosy lay manompo ny fiangonana. Io lay ny terme nolaza asika terme voalohany hoe amin'ity alahady ny sampandrofia ity dia lazainy mpandinika hoe ilay Jesosy mpanjaka dia roi serviteur. Ary na iza anao lazaiko aminao raha manompo amin'ny fiangonana, na amin'ny sekolalady no ataony, na amin'ny tanora ianao, na amin'ny komite ianao, na pastory ianao, raha mieritreritra ianao fa manamboninahitra ianao amin'ny fiangonana, diso lalana ianao zay. Zay lazaiko anao. Fa Paoly no mampianatra an'izany ao amin'ny epistoleny amin'ny Romana toko voalohany andiny voalohany hoe andevony Jesosy Kristy ny mpiasa ny fiangonana, ny mpanompo ny fiangonana, ny président ny sampana samihafa, mpanompo ianao no ao. Amin'ny fotoana izay eritreretanao hoe za ny manamboninahitra ao, dia fa nivily ny ala amin'ny théologie de la croix zay. Ny théologie ny la croix dia ny Filipiana toko faharoany hoe nofohanany ny tenany tamin'ny nakany ny endriky ny mpanompo,
zany ny endriky ny olombelona mpanota hatramy fahafatesana zany no lazain'ny tompo hoe zay manetry tena no sandratra jesosy no aoka ho hitany olona tsy zany va ny lazain'ny janao mpanao batisa izy tsy maintsy mitombo fa zaho tsy maintsy mihena tsy misy toerana ho an' jesosy ny fo tsy manjaka ao jesosy raha ny fireareana sy ny voninahitra sy ny hoe za ity teolozia ny sampanofia ity dia mifanotra ny teolozia ny égocentrique mamono sy mamotipotika ny fireareana ao sy za tsy maintsy manao an'izao za tsy maintsy miteny an'izao za tsy maintsy manao an'izao tsy zany fa ho Isaia tsy ny lobava izy toy olona mona tenenina ratsy jesosy dia izy tsy mampiteny anao ve zany teny mafy ampangana lainga anao zany tsy namaly jesosy dia blato hoe zaho ndraiky manana fahefanana afaka anao hoe tsy mamaly ianao ravana misy any tokony olona anaky telo mazava tsara ao anatin'ity perikopetsika ity jesosy lajarosy maria io eo amin'ny akavanana ny fariseo jodasy sy ny ekipany eo amin'ny akavia ary ny olona ekipa fahatelo dia ilay niorakoraka hoe osana osana inona nataony lazarosy sy maria nampiatrano an' jesosy mandsoenao jesosy malalaka ho anao ny tokantranonay malalaka ho anao ny foko io indrindra ry havana ny modely tiako hipiatrahantsika alahadiny sampanofiany andro mba hianatra ny lazarosy sy maria anao jesosy tia mifoko mpanota mandro ty io ny tokantranoko hitanao izy io jesosy io ny fiangonako hitanao izy io jesosy io ny fireneko miadiny amin'ny prime ministre sy ny amin'ny assemblée sy ny sisa anao ange io jesosy nay ty tany kanadianina ty mitay zay mandray anareo aho jesosy ny firenena zay mandray anareo fantatsika sara ny ady samihafa ato amin'ity nay ty Montréal ipetrasika ty ihany azy zany ryhavana ny alahady ny sampandrofia alahady fampiantranona an' jesosy hanjaka ny fosy ny tokantrano sy ny firenena ary amin'izao tontolo zao ny ekipa faharoa dia jodasy sy ireo fariseo miaraka taminy sy ny mpisorona be zay nikirakira vola hamadiana an' jesosy vola hamadiana an' jesosy mety tsy ho volanao madianao an' jesosy fa mety zavatra hafa ny alahady ny sampandrofia dia tsy miandry tahaka ny jodasy hoe efa hita hoe efa maty jesosy zay vo raha siple telopolo efa tara loatra fa dia ny zao zay rehetra tokony hamadianao an' jesosy dia ny fahotana zany ariana vola ve maro ny olona manadino an' jesosy rehefa mipetraka eo amin'ny vola ianao tsara ny vola tena ilaina ny vola raha misy mpiandro na mpitoroteny laza hoe tsy ilaina ny vola n'izao tontolo zao mankasy makaroa nefa rehefa lany ny vola tabataba gauche droite tena ilaina ny vola fa ilaina amin'ny fahamarinana ny fomba azo ao anazy amin'ny fahamarinana no ampiasana azy ary tsy anakalo an' jesosy amin'ny vola ianao na inona na inona misy hiratsika zay mahafinaritra za moa tia hira amin'ny toroteny satria fantatry fa torokendriko ny hira ny hiratsika asa sivy fotry efa zato izy zay ny hoe inona reno atakaliko an' jesosy zay mpisolo ny zavatra zay omira simba va riavana fehzanteny tokana teboka fahatelo no tokony ho teneninao amin'ny aladiny sampandrofia jesosy eo tsy misy atakaliko anao na inona na inona na io vadiko tiako io aza tsy atakaliko anao ianao aloha amin'ny mitazo ny toerana voalohany vo amin'ny toerana faharoa ty olona tiako ty fa jodasy vola telopolo aloha
io mitazona toerana voalohany vo jesosy amin'ny toerana faharoa fa ny tian'ny tompo ampitaina aminao sy amiko dia ny hoe jesosy io ianao no mitazona ny toerana voalohany tsy misy atakaliko anao zay midikany hoe mahafoy ny vady sy ny zanaka fa tsy hoe ariana ny vady sy ny zanaka jesosy no eo aloha vady sy ny fianakaviana manaraka eo tsy ariana misy manaraka teny fosiny hoe zay mahafoy ny vady manao dia ariana le vady amin'ny anaran'i jesosy fa andeha toro tena mipetraha eo anareo tena mila karakarainao io ny Jerosalema anao izy ny mpitoro ny tenin'Andriamanitra mifankatia ny mpivady tahaka ny tiavan'ny Kristy ny fiangonana ny tiavan'ny lahy ny vavy fitiavan'ny vavy ny lahy ny dikany dia ny hoe miaritra ny mangidy sy ny mafy aho mba hananany ty olo tiako ty ilay fiainana sy fiadanana teolojia ny tokantrano manana Jesosy ny any Marta sy Maria Lazarosy sy Maria eto mampandray any Jesosy hanjaka ao amin'ny tokantrano misy kazy ny olona fahatelo dia ny olona zay namelatra ny lamba ny teny an-dalana efa nahare Jesosy hamonjy ny fetin'ny Paska dia ny velarina ny lamba nanapaka safandrofia ary niarany redina ny hoe hosana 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 tsy rasiko io zavaiko alohan'ny hosana fahatanterahany salamo 8:70 lazay ny mpandinika hoe ny 5:20 ka hatramin'ny 4:20 ny dikany dia ny hoe vonjeo re ambino re tahio re ary nanantena masiny Jesosy fa ity Jesosy ity dia mpanjaka aranofo ihany rehefa vokiny dia merivo tany anefitra ho izy ny sakolalady teo dia zao no nataony hoe alaitsika ankeliny ity Jesosy ty atao mpanjaka fa rehefa manana an'ity isika voky dia matory ary io ny fahadisoan-kevitra amin'ny fiangonana sasa zay milaza hoe rehefa miditra atao amin'ny fiangonana ianao tsisy problème tsony Jesosy azo ilay zanak'Andriamanitra nihetsy niaritra ny mafy sy ny mangidy kanefa zao marina ihany lazainy zareo Jesosy mamahaolana ka manome ny ilainao fa katsaho alohan'ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarina eto amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana ka noho izany dia zao diso hevitra ihany reto nanao hosana reto satria tsy tanteraka zay voky dia matory zay rehefa miaraka amin'i Jesosy farany rehefa afaka herinandro izy dia reo nanao reo hosana ireo ihany nolazain'ny mpandinika soratra masina hoe omboika tsisy ilana anazy izy tiako nantenaina hanafaka amin'ny fanadevozan'ny romanina ty nantenaina havoky isan'andro ty nantenaina hanafaka amin'ny problema maro samihafa ty kanjo izy ty ohatran'ny androran'ny olona sy endana fitafiana fotsiny angamba tsy izy ty vonoy inona ny ao ambadikin'izany ny ao ambadikin'izany ry havana dia eto ihany le hoe hosana mivava fotsiny fa ny fo tsy misy any Jesosy araka nambarantsika tamin'ny fety ny koralany hoe ity firenena ity io i Jesosy manaza ay amin'ny molony fa ny fony kosa lavitra ahy ny lesona ry havana dia zao ny hoe aza manao hosana mivava fotsiny ianao fa mifonao sy amin'ny fiainanao dia zao anjakany Jesosy feno ianao lavana rehefa mijoro ianao miaraka amin'ny Jesosy ianao manana ilay ainina nitsangana tamin'ny maty tahaka ny Lazarosy ianao dia asaiko aminao fa halan'ny olona ianao za efa halany talohanareo Jesosy arenareo koa tsy maintsy ho halany noho izany raha ny fahamarinanao sy ny fijoroanao amin'i Jesosy no ananjany olona anao aza matahotra fa lova zany ny hazo fijaliana lova tamin'i Jesosy zany fanenjena sy fankalana zany ny afara ny fahafatesana ny lefina misy aza mitsoka fanenjena ny mino tahaka ny Lazarosy sy Maria eto koa nenjeny olona izy fa raha ny fahotanao ny ananjeny olona anao mizangazangarina mangalatra ry anao dia hoe sambatra zay anjena no fahamarina rehefa mananatra anao ny fahotanao no itenenana anao hoe miova fa sy hoe aza misara fa mbola sambatra zay anjena no fahamarinana rehefa ianao manao tsy fahamarinana mila mandiny tena koa fa sy hoe ity soratra masony ity ampiasainao hiarovanao ny tenanao sy hanamarinanao ny tenanao sy zany no ilain'ny tompo aminao
fa raha nyfahamarinana no anenjena anao dia tsy milobava tahaka an' jesosy ianao fizao nolazain'n jesosy eo Mateo 5:4-7 tiava ny fahavalinao ary mivavao an'izay manenjika anao fa tsy anao nilaza hoe sambatra izay enjainao no fahamarinana nefa ianao miaina amin'ny tsy fahamarinana tsy amintsika eto zany fa olokafo fa neto dia ilay Lazarosy dia ilay nitsangana amin'ny maty ny orina tsarana dia mafy aza ny fanenjehana fa azo ny fanjakan'ny lanitra ho an'izay enjehina no ny fahamarinana farany dia farany tetodika aminareo vehivavy aho amin'ity perikopa ity dia lazaina fa nisy fesika nataona vehivavy anankiray dia Maria zany inona no nataony Maria eto amin'ity alahady sapandrofety no sorany menaka manitra ny tongotry Jesosy dia fafany amin'io volondohany no foanany izay heveriny ho ambony amin'ny tenany sy manan-kaza amin'ny tena raha misy manan-kaza amin'ny vehivavy dia io volo dia amboarina tsara misy le volo vao misy miparitaka kely dia amboarina fa eto io indrindra no natolony ho an'ny tompo hoe Jesosy hoentiko tongotrao ny fiainako sasao ny ranomasiny zany faharoa nininy heveriko ambony tsy ataoko misy dikany zany fa ataoko taimboraka ny zavatra rehetra hoentiko ny tongotrao zany zao ny tenin' Jesosy amin'ny filazantsara hafa amin'ity nanosika mianatra manitra amin'ny tongony ty voavela ny elonybe satria be fitiavana izy voninahitra ny Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina zay efa azy hatramin'ny taloha indrindra koa mandrakizay raha soa ny fitahiana aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fimbonana fanahy masina hatramin'izao koa mandrakizay amen.